Salama daholo androany isika dia ndao ara hanao an'ireto fintina vaovao malaza tato anatin'ity herinandro ity ka ireto manaraka reto no fidinitsika atao anatin'ity video ity. Mety hiemitra ny fifidianana any Morondava izany hoe fifidianana solombavam-bahoaka izany noho ny fahalasany kandida anankiray izay avy avon'ny firaisan-kina izay hitantsika tsara fa maty tamin'ity herinandro ity. Ka niato kely ny fampilezan-kevitra any an-toerana amin'izao fotoana izao fanomezam-boninahitra nofony mangatsiaka n'izay tompoko lahy izay. Vovonan'ny firaisan-kina fandro ny vaton'ireo kandida mpanjakana mpandika lalàna ho izy ireo hatrany. Kolektifan'ny Malagasy mila fahasahiana ny fanovana. Ireo no fitinina amintsika atao anatin'ity video ity ka manasa antsika rehetra anaraka an'ity video ity hatramin'ny farany. Aza dino ny manao komantaira ambanin'ity video ity mba ahafahana mandravina andreny hevitra rehetra eny anaovantsika video manaraka eo. Tsarovy ny milike ny video antsika ary aza dino torokizany hatrany ny abone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video izay lefany amin'isy sisy tomatahoatagasy toy izao ny fanaovana azy. Tsy ampendrely isika fa avy hatrany tonga dia vavany ndao ary. Ny araha mahalala ary ny araha nahita fa vaovao ratsy no niseho tamin'ny iny farafaran'ny herinandro iny nodimandry moa ny solombavam-bahoaka izay natoloky ny vovonan'ny firaisan-kina any Morondava. Andriamatoa Clavier izay tena hita tazana nandritra ny fampilezan-keviny fa tena mitarika raha ao Morondava ao ary maro ireo mpanaradia sy mankatia an'izany solombavam-bahoaka izay natoloky ny vovonan'ny firaisan-kina izany. Ary tena nanantena mafy ireo ao anatin'ny vovonan'ny firaisan-kina fa tsy maintsy ho lany ity solombavam-bahoaka an'izy ireo ity. Kinanjo anefa ny tonga ny fotoana izay niantson'Andriamanitra azy ka nodimandry izy tamin'ity herinandro ity izay voavy nanao fampilezan-kevitra moa izy izany no nindozany fahafatesana izany ka maty izy tamin'izany ary izay ny vaovao tena nampalahelo any Morondava amin'izao fotoana izao. Ka manoloana izay fahalasandra tompoko lahy izay dia naneho ny alahelo sy ny firaisan-kinany ireo vahoaka ny Morondava rehetra amin'izao fotoana izao ary indrindra fa ireo rehetra kandida solombavam-bahoaka any an-toerana any. Ka nanapa-kevitra izy ireo no nampiato ny fampilezan-kevitra aloha mba ho fanomezam-boninahitra nofo mangatsiaka andratompoko lahy izay. Ka noho izany dia mety ahina ny fiamora ny fanaovana fifidianana any amin'ny Morondava any noho izay vaovao ratsy izay niseho izay. Ka eo am-piandrasana ny vaovao mahakasika an'izay mety ho fizotra ny fifidianana any Morondava izay isika atsoatsy. Ka izay avy ety matahoatagasy moa dia mirary fiononana fianao hatrany ho an'ny fianakaviany manamanjo izay trapahafatesana tampoka dia tampoka izao. Ka ainganeka ho tsara levenana ny maty ary aza misosoka alahelo intsony. Mbola ireo ao anatin'ny vovonan'ny firaisan-kina hatrany dia fandro ny vaton'ireo kandida mpanjakana izay mpandika lalàna ho izy ireo raha naneho ny tsy fahafalian'izy ireo mahakasika an'ireo izay heverin'izy ireo fandikan-dalàna izay. Tsy voahaja ny neutralité de l'administration na tsy fiandaniny fitantanan-draharaham-panjakana araky ny andinin'ny faha-93 amin'ny lalam-panorenana. Tsy voahaja ny tsy fiandaniny filoham-pirenena sy ny fanafangaroana amin'ny isan'antoko, vondron'antoko sy ny maro hafa araky ny andinin'ny faha-90 amin'ny lalam-panorenana. Tsy voahaja ihany koa ny tsy fahafahana mitokana zava-bita ao anatin'ny fotoam-pifidianana araky ny andinin'ny faha-90 sy ny andinin'ny faha-30 momba ny tsy tokony hanafangaroany filoham-pirenena sy ny asany amin'ny asan'antoko na vondron'antoko. Mitaky ny fanajana ny fanjakana tan-dalàna, mitaky ny fampiaran-tseny ny fahefana sy ny lalàna. Ka noho izany dia hametraka fitoriana ny vovonan'ny firaisan-kina. Foanto tanteraka ny vato azon'ireo kandida nandika lalàna toy ny Tao Fianaratsoa, Antsirabe sy ny maro hafa izay efa tena manao fiantsina araky ny nambaran'izy ireo hatrany. Miantso ny vahoaka ho sahijoro hiady ny ho an'ny fanjakana tan-dalàna sy hiaro ny safidim-bahoaka ho hiatrany ireo ao anatin'ny vovonan'ny firaisan-kina. Araka izany dia hita fa tena tesitra ny vovonan'ny firaisan-kina manoloana izay rehetra no heverina fa fandikan-dalàna araky ny voalazan'izy ireo izay. Ka naneho izay tsy fahafaliana izay moa izy ireo izay notariny Andriamatoa filohateo aloha Marika Ravalomanana. Fa etsy andanin'izay dia na ho tesitra na tsy ho tesitra moa
ireo rehetra ao anatin'ny antoko-panohitra izay dia tsy hampihemotra ny dia izay ho ataon'ny filoham-pirenena amin'ny fitsidihany ireo faritra izay tiany hotsidihana sy amin'ny fitokanana ireo zavatra vita izay tiany hotokanana izay satria izao no fotoana hitany fa mahamety izay fitsidihana sy ny fitokanana izay ho ataony izao ka tsy hampihemotra azy izany ka dia andrasantsika eto ny mety ho valiny sy ny ho mety fanapahan-kevitra raisiny seny manoloana izay fangatahana izay nataon'ireo vovonan'ny firaisan-kiny izay mahakasika ireo kandida izay no heverin'izy ireo fa mandika lalàna izay ka eto ary isika no mijery izay mety ho fanapahan-kevitry ny seny izay ao anatin'izay hatrany dia maro ireo mpanara-baovao ara-politika sy ireo mpanao politika amin'izao fotoana izao no maneho ny heviny ka manao hoe nataony filoham-pirenena izao rehetra izao ho izy ireo mety ho tahotra ve sa mety ho inona no antony izany sa mety tsy matoky ireo kandida izay natolony ny filoham-pirenena amin'ny mety tsy halan'izy ireo amin'ireo faritra izay tsy dian'ireo hoy ny sasany raha maneho ny heviny mahakasika an'izao fitsidihan'ny filoham-pirenena sy ny fitokanany fotodrafitrasa amin'ireo faritra izay hitany fa manana solombavambahoaka tsy ao anatin'ny antokony tena mbola be mpanaraka amin'izao fotoana izao kolektifan'ny malagasy mila fahasahina ny fanovana mila olona sasy vonina hitondra fanovana ho amin'ny tsaratsara kokoa ny firenena ary mila olona tena hisolovavan'ny vahoaka marina hoy ny kandida avy amin'ny kolektifan'ny malagasy ao amin'ny distrikana Varajano ao Andriamatoa Hajo Andrianarivelo tamin'ny omaly teny Ambohimangarova iteny raha naneho ny heviny olona miasa ary hiasa ho ana Varadrandro ireo kandida avy amin'ny kolektifan'ny malagasy naverimberina hatrany fa tonga ny fotoana irosoana amin'ny fanovana tena izy atomboka eny amin'ny anterimieram-pirenena izany ho izy hatrany midika izany fa araky ny nambarany Andriamatoa Hajo zay dia tena vonina tanteraka izy hanova rafitra ny zavatra misy amin'izao ary tena vonina tanteraka ihany koa izy no hitondra hetetany voakana Varadrano mba tsy homena mitaha amin'ireo faritra rehetra manerana nosy izay distrikana Varadrano zay raha vantany vaolany solombavambahoaka eo izy ka dia manentana an'ireo voaka hatrany Andriamatoa Hajo mba hifidy azy amin'izao fifidianana izay ho atao izao izy raha temo dia olona efa nilomano tao anatin'izay resaka politika izay foana ary azo lazaina fa tena ampitraikefa izy raha eo amin'izay resaky ny politika izay satria efa nitondra sy nitana andraikitra lehibe teto amin'ny tany sy ny firenena izy nandritra izay fotoana vitsivitsy izay mo ny masaka azo naroso tato anatin'ity video ity ry tomboky lahy sy tomboky vavy misaotra antsika rehetra nanaraka an'ity video ity hatramin'ny farany manasa antsika hatrany hanao commentaire ambanin'ity video ity mba ahafahana mandrava nandreny hevitra rehetra eny anaovantsika video manaraka eo azadino ny milike ny video antsika ary tsarovy hatrany ny miabony amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tahapaka ny video zay lefa any amin'ny sesy tao matahoatagasy tomboky lahy sy tomboky vavy mankasitraka dia mirary soa